Asabotsy fa 17 volana desambra 2016. Araba tompoko lafinaritra, tompoko vavy. Ny toetry ny andro antsika, ny sary avy hatrany tazantsika misy an'ity front mandalo ty ato atsimon'ny Madagasikara, mame ny andro manevokevoka amin'ny ankapobe, indrindra ty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny ranomasina indray na ny alon-drano dia somary malefaka izay, tsy de misy ahina firy ho an'ny mpivoaka an-dranomasina. Toetrandro atolotra ho anao amin'ny ankapobeny dia somary maina ny ilany atsinanan'ny nosy iny, Sava, Analanjirofo, ny atsinanan'ny nosy iny, torak'izany koa ny aty amin'ny faritra Menabe, ny morontsiraka atsimo andrefana, morontsiraka Androy iny. Ny faritra sisa dia manjombona na mandrahona amin'ny ankapobeny, izay mety arahana orana manify na orana tandrifindrahona malefaka aty amin'ny faritra ny Analamanga, aty ny Mahatsinanana, Vakinankaratra iny, aty Vatovavy Fitovinany, aty atsimo atsinanana, ny ilany atsinanana Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra iny no ahitana izay. Ny tolakandro dia maina ny andro amin'iny faritra Sava, Analanjirofo atsinanana iny. Torak'izany koa ny aty amorontsirak'i Boeny, Melaka aty. Ny ankoatr'izay moa dia hiseho ny orana arahan-kotroka amin'ny ankapobeny. Dia somary matevitevina izay rotsak'orana izay aty amin'ny faritra ny Analamanga sy ny atsimon'iny, izany hoe atsinanan'i Vakinankaratra tonga hatraty Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana iny. Ny mari-panantsika dia somary 14 degré Celsius, 18, 19 ny faritry ny afovoan-tany, manevokevoka be ihany. Ny faritry ny morontsiraka dia 23 hatramin'ny 25 degré Celsius. Raha ny mafana indrindra dia hitantsika fa 34 ny any Maevatanàna any ary 24 hatramin'ny 26 na 27 ny amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia maina be ny andro, ny any Paris, Milan, Nairobi, Bangkok any, mandrahona ny any Johannesburg any. Ho an'ireo nosy manodidina dia nisy ny orana any Maurice sy La Réunion any, mandrahona ny any Comores ary hisy ny tselatselatra ny any Seychelles any. Dia hatreto ny fotoana niarahako taminao, misaotra anao nihaino hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Veloma.